Sehatra iray tsy dia be pahalala nefa maro ny mpiangalazy eto Madagasikara. Ny fanaovana ireny sary amin'ny vatana ireny na ilay antsoina hoe body painting no ahafantaran'ny maro azy. Manazava ny tontolon'izay ary i sleeping pop na i antarazafy manatsoa eo amin'ny sary ny Mamra Samuely hetatavandro tsirakotondray. Mbola tsy dia mahafantana firy ny sary amin'ny vatana na ny body painting raha ny eto an-toerana. Na izany aza nefa dia efa manomboka fahita matetika izy ity rehefa misy ny karazana fampisehoana na filatroana isan-karazany ireny. Miisa enina ireo mpanao azy eto an-toerana ka isan'izany Iantana Valarasafy Manantsoa izay fantatra amin'ny anarana hoe sleeping pop. Na olana anay le fahasaliana satria body painting tsy maintsy hoe afaka atao tsy new zany le olona tsy mividana fa ny tena tsara indrindra eo mividana satria dia avy eo takona daholo tsy takory dia en général zay zany somary fady eto amintsika gasy hoe somary manahirana fitaovana satria any ivelany ihany no misy anazy magasin anankiray ihany mivarotra anazy eto fa tsy misy an'le complet fa juste fotsiny le base rehetra fotsifotsy ihany ny hita ao aminazy fa raha te hanana ny loko rehetra dia tsara manana raha ny eto Madagasikara dia somary mbola betsaka ny lesika eo amin'ny fanaovana ity zavakanto ity. Voalohany amin'izany ohatra ny tsy fananana fitaovana ampy izay tsy maintsy hafarana avy any ivelany satria efa misy ny akora manokana natao handokoana ny vatana. Eo ihany koa ny mbola tsy fahasahian'ny malagasy manao azy satria mila miboritana tanteraka rehefa manao ny antsoina hoe sary amin'ny vatana na ny body painting. Na izany aza nefa dia efa maro ny ezaka izay ataon'ireo artista amin'ny fampahafantarana azy ity. Tompoko lasy tompoko vavy mbola nifantoka tamin'ny fiomanana ny fifidianana ny vaovaontsika tamin'ity androndroany ity. Isany amin'izany ny faneho-kevitra netiny teo anivon'ny KMF Knoe. Dia mifanatra eto ny fampahalalam-baovaontsika dia isaorana feno ianao na haritra anjery izany hatramin'ny farany. Mirary anao kosa no farany herinandro sambatra miaraka amin'ny fahitalavitra ma TV. Veloma tompoko.